Alahady fahatelo ambin'ny folo ny volana marsa faly mitsidika ny tompo-rano indray tompo-lahy sy tompo-vavy amin'izao alina izao amin'ny alalan'ny fandarana mahery atolotra antsika ary ny arahaba ary asaina mpanajana anaraka ny fandarana mahery hatramin'ny farany. Fanadihadiana voalohany hoarahantsika amin'ity hariva ity tontolon'ny baolina kitra niatrika ny lalao mandroso eo amin'ny apahenina ambin'ny folon-dalana ny Knapsa Sport izay nikatroka tamin'ny ekipa marokana resiny zareo marokana tamin'ny samavesatra 5-0 ny solitena malagasy tamin'ity lalao mandroso eo amin'ny apahenina ambin'ny folon-dalana fedina ny tompon-dakan'ny Afrika ho an'ny ekipa tompon-daka ity. Nofitiny ny namana Zakino amintsika anatin'ity fanadihadiana ity ny 90 minitra ilalaovana. Tamin'isa 5-0 nanamotsana ny ekipan'ny WC any Maroc. Ny ekipan'ny Knapsa Sport maly alina tao amin'ny kianja Mohamed V Casablanca nandritra ny lalao mandroso ny apahenina ambin'ny folon-dalana fedina ny tompon-dakan'ny Afrika isatarika taranja baolina kitra. Vao nanomboka 2 minitra monja ny lalao dia efa nahazo penalty ny tompo-tanàna rehefa nahita fa nanao fahadisoana tamin'ny lohalarana Marokanina Ilanto. Nahazo karatra mavo tamin'izany ity vodilaran'ny Knapsa Sport ity, penalty izay tafiditry Azouz Somatsara. Minitra fahavalo napiditra ny baolina faharoa ho an'ny WAC indray El Haddad tamin'ny alalan'ny corner. Bola ity lohalara ity ihany no napiditra ny baolina fahatelo ho an'ny tompon-dakan'ny Maroc 10 minitra taorian'io baolina faharoa io. Taorian'izay dia niezaka ny fota amin'ny torimaso ny solitena malagasy. Ny sesy nandaka tao anaty tsatokazo marokana Injiva sy Rinjala ary rado tao anatin'ny 10 minitra rehefa nanao fanafiana sesy lany ny malagasy. Tetsekilan'izay dia nivelona tamin'ny valim-panafiana ny WAC. Tsy mbadika nefa ny rasa satria dia ry zareo tompo-tanàna indray no nahazo penalty faharoa rehefa nahita indray ny mpitsara fa nanao fahadisoana feno vodilaran'ny Knapsa Sport teo amin'ny minitra 7-20. Tahaka ny teo amin'ny minitra faharoa dia Azouz Atsana no natafiditra an'izany penalty izany. Nanena ny elanelanisa ho an'ny malagasy kosa Inono teo amin'ny minitra faha 20 dia io isa 4-0 io ihany koa nentin'ny rotota ny ala sasatra. Tombony ho an'ny ekipan'ny WAC tamin'ity 15 minitra voalohany ity ny fanohanan'ny mpijery miisa 2 alina mahery tonga tao amin'ny stade Mohamed V. Raha ny tatitra azo avy any an-toerana dia somary mitongilana kely ihany ilay mpitsara malianina Traoré Boubou tamin'ny fanomezana penalty roa ny sesy ho an'ny Marokanina. Teo amin'ny fidirana faharoa dia mbola niezaka nanenjika nisa ihany ny Knapsa Sport saingy tsy nahavita izany. Ny WAC indray ary no napiditra ny baolina fahadimy farany ho azy ireo teo amin'ny minitra faha 9-20 tamin'ny alalan'ny Ondama. Raha ny fahitana ny vokatra io dia ho mafimafy ihany ny andron'ny solitena malagasy amin'ny lalao miverina tao any amin'ny kianja Rabe Mananjara mahajanga ny sabotsy 17 martsa ho avy izao. Na izany aza dia mety hanova zavatra ny fanohanan'ny mpijery malagasy. Hery lehibe ho an'ny ekipa iray tokoa mantsy ny fananana mpanohana maro tonga amin'ny baolina mafy tahaka izao.